Ampifinina hatrany ry havana malala no azontsika mihaona toy izao indray, azontsika mihaino ny tenin'Andriamanitra, indrindra mandray ny hafatra tsara ho sakafom-panahintsika ny amin'ity anio ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Tompontsika ary ny fampiherezan'ny Fanahy Masina. Amen. Alarobia 27 Mey 2026, ibanjinantsika lohahevitra manao hoe Miasa ao mino ny Fanahy Masina. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Haleloia! Hidera an'i Jehovah amin'ny foko rehetra aho, eo amin'ny fivorian'ny marina sy ny fiangonan-dehibe. Lehibe ny asan'i Jehovah, ka dinihany izay rehetra mankasitraka azy. Mahadera sady malaza ny asany, ary ny fahamarinany maharitra mandrakizay. Manao izay hahatsiarovana ny fahagagana ataony izy, miantra sy mamindra fo Jehovah. Nomeny hanina izay matahotra azy, tsarovany mandrakizay ny fanekeny, ny herin'ny asa nasehony tamin'ny olony, tamin'ny nanomezany azy ny lovan'ny jentilisa. Amen. Iza no hamonjy iza re laza Raha sendra onja ny fiainako Ka itony tenako tsy mahita tany Iza no mba hihaino ny fitarainako Tsy misy afa-tsy Jesosy irery He sambatra Jesosy miaraka aminao Fa ianao no sakaiza Tsy mety mandà Jeso Mpamonjy amin'ny fahoriana no mba iriko ho fidina manomboka ary sy ho doria. Iza no deraiko, iza re lazao Raha sendra fifaliana ka tojo izay irina Ka lavorary izay atao Iza no mba omena ny tsantam-pihobiana Tsy misy afa-tsy Jesosy irery He sambatra Jesosy miaraka aminao Fa ianao no sakaiza Tsy mety mandà Jeso Mpamonjy amin'ny fahoriana no mba iriko ho vidina manomboka ary sy ho doria. He sambatra Jesoa miaraka aminao. Fa ianao no sakaiza tsy mety mandà. Jeso Mpamonjy amin'ny fahoriana no mba iriko ho vidina manomboka anio sy ho doria. Hivavaka isika. Ry Andriamanitra fitiavana ô, misaotra Anao izay nitahiry anay teo ambany fahasoavanao, fa noho ny famindramponao, noho ny fitiavanao, dia indreto izay afaka mihaino ny Teninao, hamaky izany, indrindra handray ny hafatra tsara avy amin'izany koa. Koa dia mankalaza Anao izay, midera ny Anaranao masina izay, manome voninahitra Anao izay ilay Andriamanitra Tsitoha, ilay Andriamanitra tsara. Tompo ô, mamelà ny fahadisoanay nataonay teo anatrehanao, vonoy ny helokay, afaho izahay. Mangataka fananao masina izay hiasa mahery aty anatinay, andraisanay mofon'aina ho anay indray ahaizanay mitondra ny tenanay tsara araka ny sitraponao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny Filazantsara soratan'i Lioka. Lioka toko fahatelo, ny andininy faha-21 sy faha-22. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary efa natao batisa ny vahoaka rehetra, ary Jesoa koa efa natao batisa sy nivavaka, dia nisokatra ny lanitra, ary ny Fanahy Masina nidina tao amboniny, ka ny endriny dia tahaka ny voromailala. Ary nisy feo avy tany an-danitra nanao hoe, Ianao no Zanako malalako, Ianao no sitrako. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy ilay velona mandrakizay. Nofonainy vakiana tamintsika teo, Lioka toko fahatelo, ny andininy faha-21 sy faha-22, dia milaza anaovana batisa an'i Jesoa. Manokatra fifandraisana feno amin'Andriamanitra izany ry havana. Ny batisan'i Jesoa dia izao, manokatra fifandraisana feno amin'Andriamanitra. Manambara i Lioka fa rehefa natao batisa sy nivavaka Jesoa dia nisokatra ny lanitra. Izany dia endriky ny fisokafan'ny fifandraisana feno amin'Andriamanitra amin'ny fahazoana mandova ny fanjakan'ny lanitra. I Jesoa Kristy no manokatra ny lanitra ho an'ny olona rehetra tamin'ny alalan'ny batisa. Araka izany, ny batisa dia dingana tsy maintsy lalovan'izay rehetra te hanana fifandraisana feno amin'Andriamanitra sy handova ny fiainana mandrakizay. Io ilay ambaran'ny Soratra Masina hoe, Izay mino sy atao batisa no vonjena. Jesoa ry havana dia nandalo tamin'izany batisa izany. Tsy ampy filazana fotsiny hoe mino aho. Ny batisan'i Jesoa Kristy, fanehoana ny fiombonan'ny Trinite Masina. Izany ry havana. Fanehoana ny fiombonan'ny Trinite Masina. Rehefa nisokatra ny lanitra dia nidina ny Fanahy Masina ary nitoetra teo amin'i Jesoa tahaka ny voromailala. Ary nisy teo tany an-danitra nanao hoe, Ianao no Zanako malalako, Ianao no sitrako. Io koa ry havana. Fanamafisana ampahibemaso ny maha Zanak'Andriamanitra an'i Jesoa. Andriamanitra Ray io miteny io. Tanteraka teto izany ny fanehoana ny fiara-miasa feno amin'Andriamanitra Ray, Zanaka, Fanahy Masina, izay tsy afa-misaraka amin'Andriamanitra telo izay Ray azy. Izany no mahatonga antsika hanao ny fanokanana na fitokanana na ny fizarana ny sakramenta ho amin'ny anaran'Andriamanitra Ray sy ny Zanaka ary Fanahy Masina. Zava-dehibe ry havana ny finoantsika izany Andriamanitra telo kanefa tokana izany. Raiso ho anao izany. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitro, misaotra Anao noho ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny batisan'i Jesoa Kristy. Ny hevitra izany, ny finoana an'izany, manokatra ny fifandraisana feno aminao Andriamanitra sy fanehoana ny fiombonan'ny Trinite Masina. Tompo o, mivavaka aminao izay ho an'ny ankohonana kristiana tsirairay. Ahatsiaro izany izany fananao masina izany ka hazoto hamaky ny soratra masina, hino anao Jesoa Kristy ho Mpanjaka ny tokantranony. Hanaiky ny fanoloran-tena anao Jesoa Kristy na amin'ny batisa izany na amin'ny fanasan'ny Tompo. Manaiky ny fitondranao indrindra koa. Sitrano Tompo ireo marary ka homenao fanantenana amin'ny fanasitranana. Mpanasitrana mahay ianao ka dia aperaka eo fenoam-pialatanana ireo marary rehetra, dia tohanina koa ny asa fitsaboana. Tompo ô, ampaherezo ireo azon'ny manjo, ary vonjeo ireo marefo zokiolona ary ireo sahirana. Tahio ny fihazakazahana indray amin'ity anio ity, mba ho an'ny fitahianao. Koa tanteraho ny Tompo izay mahasoa ny mpanomponao tsirairay avy noho ny asan'ny Fananao Masina. Avoty ny firenenay. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpamonjy, ilay Mpanasitrana, izay efa nampiombona anay amin'ny vavaka manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ny finoana ry havana malala hitsodrana tsotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Ho aminao rehetra anie ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ary ny firaisana amin'ny Fanahy Masina. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.